La 4G Batelma vous présente Ny vaovao Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalam-baovao safidy tsara indrindra. pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres. Je te choisis Tilcor. Tilcor, manolotra anao ny fampalalam-baovao différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ray volana mahery sisa miseholany ny tsao isan-karazana miaro fanapepona ireo pomba hafa ary ny fiandrasana kendri-toana. Anao ahoana tokoa io fividianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana amin'ny fafitony volana novambra io. Miisa dimy ireo matin'ny trangana ny valinaretina pesta eto Madagasikara, izay ny antotanisa azo avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tsy mbola voasikajo valinaretina izany hatreto. Lasibadra fanapahana herinaratra maharitra ora maro ny hôpitalin'ny Mahitsy tato anatin'ny andro vitsy izao. Tsy mizotra araka ny tokony ho izy manoloana izany ny asa fitsaboana ho ireo mponina. Tsy mbola mandeha ny fanamboarana pasiporo eny anivon'ny sampan-draharaha mikarakara izany eny Anosy. Raha ny fanadidinana tao tsy mbola vita ny milina fanamboarana pasiporo. Maresaka iraisam-pirenena miroso amin'ny fifampiresahana ireo filoham-pirenena roa dia filoham-pirenena frantsay sy amerikanina mialohan'ny fivoriam-ben'ny ONU izay tanterahana any New York. Ny fitadiavana marimaritra iraisana manoloana tsy fidoviana fijery no votoatin'ny fifampiresahana. Ny adidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompo-kilasy toko vavy tonga soa indray eto amin'ny fotoana ny vaovao ka manasana hora anaraka izany hatramin'ny farany. Any bontsika ny vaovao dia aray volana mahery kely sisa miseholany ny tsao isan-karazany an'ireo pomba ny hafa ary ny fiandrasana kendri-toana. Anao ahoana tokoa io fividianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana amin'ny fafitony volana novambra io. Rarisona Andry. Mahazo vahana ny resaka etseroa amin'izao fotoana ny vanim-potoam-pifidianana izao, izay mitranga rehetra misy manan-kina. Ny takona sy nafenina misy manatsikafina, takona sy afenina tsinona ny marina. Ahoana marina ny amin'ny resaka ely fa misy manafina sy manaparitaka fitaovam-piadiana mahery vaika ankehitriny. Manoloana izany dia misy kandida manambara fa tsy hanao sy ny ilay dinam-pifanarahana no volavolain'ny CFM na miara-manao sy ny daholo, hono na samy tsy manao. Etsy ankilany tsy azo sakanana ny resabe momba ilay fionana maizimaizina tany anaty lapam-panjakana nataona kandida iray na roa. Fitsidiana ara-pomba fifanajana hono kanefa no tontosaina andro alina. Fa nahoana no io kandida iray na roa io ihany no nanatotosa izany fitsidiana ara-pomba fifanajana izany, fa naninona no tsy nanao izany ny maro hafa. Ao ihany koa ireo manaiky ho atao fitaovana. Antoko politika nanohitra ny fomba fisian'ilay kandida fonin'izy praiminisitra no lasa mpanohana mahafatrapo ankehitriny. Politika hono izany. Manoloana izany rehetra izany, mipetraka ny fanontaniana ny amin'ny hoe izy tamberina ndraikitra ho an'ny vahoaka ve aorian'ity fifidianana ity? Ny amisavisana ny ratsy avian'ny soa, dia aoka hitsara ny tantara, fa mialoha izany tokony hahitsara ny olom-pirenena amin'ity fifidianana ity, tsy hiverena ny tantara teo aloha ka nampitsoka ny firenena lalina amin'izao toerana misy azy izao. Amoraina ny famerenana sy ny fitazomana ny olom-pirenena basy atao anatin'ny ray volana ny famitsoran-keloka. Tsy misy arakaraka na tamin'ny fomba tsy ara-dalàna aza ny nazahoana izay basy izay. Io ny nambaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena toe-javatra izay mampametritra mpanontaniana ny mpanara-baovao Fezoro Rafaly. mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana mahery vaika eny am-pelantanan'ny olon-tsotra, hoy ny ministry ny fitsarana
antony tokony hampanarahan-dalàna ny fitanana basy ho anareo tsy maintsy mily izany. Nanaitra ny maro ankirany ny fanambarany ministra ny fiarovam-pirenena nandritra ny fanokafana ny atrikasa momba ny ray volany famitsoran-keloka ny 24 septambra teo fa ho amorayna tsy misy arakaraka ny fitazomana basy na ireo azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna aza. Misy ny nahazo lalana fa tsy naovoziny, misy araka ny voalazanjaka teo hoe tamin'ny fomba tsy ara-dalàna no nazahoan'ny basiny fa tazoniny ihany, mety arovantena io, mety ampanofaina io, mety tena izy mihitsy ny manao asandahalo dia amporosina izy hanao amin'ny ara-dalàna ny fitazonan'ny basy. Tsisy arakaraka, tsisy fanenjehana ka mino fa raha olo-pirenena malagasy tompona andraikitra tsika dia anamora ny fitazonantsika basy izao ray volany ny famitsoran-keloka amin'ny basy izao. Afaka manavao ny taratasy mahatompom-basy ara-dalàna azy araka izany, izay rehetra manana izany na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana, tsy hisy ny fanadihadiana na fanasaziana atao anatin'ny ray volany. Ireo basy ny mpitandro ny filaminana kosa dia azo averina tsy hisy fanasaziana ihany koa atao anatin'ny ray volany. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ihany ity fanambarana nataon'ny ministra tompona andraikitra ity. Ny fanomrana ny fitazomana basy ve ny paikady mahomby hiadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena. Any amin'ny tany mandroso toy ny any Etazonia ohatra, alalahana ny fitazoman'ny olona basy. Vokatr'izay, mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana, trangana fifampitifirana maro no hita any an-toerana. Ho voafehy ve ny fiparitahan'ny basy izay eto amintsika? Ankelan'izay, ny antso ny tompona andraikitra sy olo-tena-panjakana isan'ambaratonga ny Praiminisitra Ntsay Christian, ny amin'ny tokony anatanterahana izy ireo ny andraikitra amin'ny fanandrify aminy. Isan'izany ny mpitandro ny filaminana, ny prefet, ny lehiben'ny distrika ary ny eo anivon'ny fitsarana izay samy tompon'antoka amin'ny isin'ny fandriam-pahalemana na tsia. Raha tsy ahivina nanomboka ny 14 septambra teo, ny ray volany famitsoran-keloka hiadiana amin'ny fiparitahan'ny basy mahery vaika. Manohana izany ny vondrona afrikana anatin'ny viana hoe mangina ny basy manerana ny Afrika amin'ny taona 2024. Diplomaty Amerikana iray no hita faty tao an-trano fonenany tetsy Ambobao ny aliny zoma faha 1 volana septambra lasa teo. Araka ny fanambarana izay navoaka ny mpitondra tenin'ny departementam-panjakana, nambara tao anatin'izay fanambarana izay fa efa misokatra ny fanadadin'ny mpanao famotorana Amerikana sy ny manam-pahefana malagasy ary efa misy olona nitazomana amponja. Fanajana ny fianakavian'ny maty ary indrindra ny fizotra ny fanadadiana dia izay ihany aloha no vaovao azo ampitaina hatreto. Fa ny an'izantsika ny vaovao kosa indray dia miisa 5 ireo matin'ny trangana-retina pesta eto Madagasikara izay nantontanisa azo avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Mbola tsy voasokajy ho valina retina izany hatreto. Fanadiny Michela Ranarzona. Tahaka izao ny antontanisa avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany mikasika ny trangana-retina pesta eto Madagasikara. Nanomboka ny volana Aogositra 2024 hatramin'ny omaly 14 septambra 2024, 220 ireo tranga ayahiana ary 10 no namuniainy. 4 amin'ireo olona 5 maty ireo no efa voamarina fa matin'ny pesta, ny iray kosa maty saingy mbola ayahiana. Na izany aza, mbola tsy voasokajy ho valana retina na epidemia no misy eto Madagasikara hatreto. Ny ankoatran'izay dia ono fotsiny ihany, ary misy koa azo dadena amin'ilay ataontsika hoe fausse alerte, izany hoe no jerevana ilay olona fianakaviany no adiadiana dia hita fa tsy pesta akory fa misy ny teny fa maty ny pesta daholo izay ao anatina distrika. Fantatsika fa misy an'ireo distrika antononiko ireo dia tafiditra ao anatin'ireo distrika ireo ilay antsointsika hoe zone endémique, izany hoe ilay misy an'ilay pesta zaromonina, izay ilay fomba fiteny dia fomba malagasy. Dia izany hoe hatreto izany ireo distrika resansika ireo dia ireo ihany no misy famezivezeny, ireo distrika ireo ihany no misy ilay ataontsika hoe tao anatin'ireo no misy an'ilay retina. Etsy ankilany raha ny fahazavan'ny mpitsabo, trangana-retina tsy mbola voafehin'i Madagasikara ny pesta noho ny antony maro, isan'izany ny famadihana izay fomba malagasy. Marena fa ny voalavo misy foana mandavan-taona, ny parasy misy foana mandavan-taona, ny loto misy foana mandavan-taona, ary ny mandevona koa misy foana mandavan-taona. Fa saingy rehefa mandevona olona moa
mipetraka fotsiny a miazana azy tsisy tena dia samale pesika zany zao izay mitranga am'izao a izay ny famonjindrindra amin'ny vanim-potoana famadiana dia ny vanim-potoana famadiana septambra mafana zao dia mialoavana ririnina izay ririnina zay a vanim-potoana mangatsika be zay a dia anaty fasana koa zany ambarimarika tsara dia izay le mangatsika be zay zany a anisan'ny tena mahavelona tsara ary tena mitombo tsara zany mikrobana pesika. Distrika 5 no ahitan'ireo tranga mampiay azy vao marina ireo raha ny fanazavana azo hatrany. Distrika Ambalavao, Ambatofinandrana, Ambositra, Ankazobe, Antsirabe voalohany, Arivonimamo, Miarinarivo, Morondava ary Fandriana. Isan'ny vaovao misongadina ihany koa dia tapaka matetika ny herinaratra ary maharitra ora maro ho an'ny hopitalin'ny Mahitsy tato anatin'ny andro vitsy izao tsy mizotra araka ny tokony ho izy manoloana izany ny asa fijaboana ho ny fitarainany ireo mponina. Yves Richard. Tsy voafehintsony ny fahatapahan-jiro eto Antananarivo sy ny manodidina efa ny taonany maro zao. Raha ny fanadihadiana natao tonga hatrany amin'ireo toerana mitovy sa tamin'ny lapa-panjakana ambony sy ny toba miaramila ny fahatapahana raha ny fanazavana. Ho an'ny hopitalin'ny Mahitsy nanaovana fanadihadiana andro sy alina ny faharetany fahatapahan'ny herinaratra ary maharitra ora maro zany tao anatiny andro vitsy izay. Vokany tsy mizotra araka ny tokony ho izy ny asa fitsaboana ireo mponina. Maro ihany koa ny fahasarotana sy ny loza samihafa aterak'izay raha ny fanazavana. Ohatran'ny amin'ny hopitaly zao afa ny taloha manana grupy tena normal fa amin'izao tsy matetika tsy misy tsony. Dia matetika izany zareo loatra ny ao anatin'ny fandidinana ohatrany misy lehibe mpiteraka urgent dia na marary urgent dia ndraindray ianao fahafatesana na ohatrany satria ndraindray eo anatin'ilay délestage ilay jiro anao satria izy maharitraritra ihany. Tena hain'olona ka matetika eo izany mihitsy ilay ohatrany hoe misy marary tena urgent reny na mpiteraka tokony tsy maintsy didiana dia problème be ilay izy. Izay matriculesa tsy hoe tena hoe avy amin'ilay dokotera loatra fa mahatonga ilay avy amin'ny mpiasa fa ilay resaka ilay délestage ny jiro mihitsy. Tokony mba tsy ho tapahana zany ny jiro fa mba hoe alefa foana sady ny eto koa zany hopitaly lehibe. Ny hopitaly zatrotran'ilay izy. Izy zany le tapaka le jiro dia tsy afaka mandidy zany ianao raha tsy miverina satria le jiro ny tena ilaina amin'ilay izy. Raha niezaka nanantona ny mpitsabo sy ny tompony andraikitra teo anivony ity hopitaly ity ny mpanao gazety tsy nisy laza ho afaka manome fanazavana mikasika ity trango ity izy ireo. Raha ny tokony ho izy tafiditra ao anatin'ireo toerana mitovy sa tamin'ny tranom-panjakana ambony toy ny lampandroandrom-panjakana sy ny tobo miaramila tsy tokony ho tratran'ny fahatapahan-jiro ny hopitaly. Hain'olona ihany koa ny resaka eto aiza ho aiza araka izany ny fahavononana sy ny finiavana hanatsara ny fiainan'ny vahoaka sy ny fahasalaman'izy ireo. Ny asa tahak'izao izay tafiditra anatin'ny ny asan'ny fanjakana amin'ny andavanandro ijany no fampanantenana pokaty fotsiny ihany araka ny efa redy taona lasa ve ny famana ny olana fahatapahan'ny herinaratra. Tsy mbola mandeha ny fanamboarana passeport eny amin'ny sampandrara mikarakara izany eny Anosy raha ny fanadina natao tsy mbola vita ny milina fanamboarana passeport. Yona Saina. Efa ho iray volana izao no mikatso tanteraka ny fanamboarana passeport eny amin'ny sampandrara mikarakara izany etsy Anosy. Simba ny milina fanamboarana sy fanotana izany antony ny fahatapahana ny famoahana izay passeport izay raha ny fanadihadiana natao tamin'ity andro an'ity. Ary tsy misy ny vahaolana raisin'ireo tompony andraikitra fa samy miandry ny fahavitan'ny fanamboarana ny milina ny rehetra. Raha tsy aivina i Madagasikara irery no firenena manana olana ary maharitra amam-bolana toy izao eo amin'ny fikarakarana passeport. Etsy ankilany nasondrotra ny saram-panamboarana ny passeport ka lasa 7 alina sy iray hetsy ariary raha iray alina sy iray hetsy ariary zany teo aloha. Mipetraka ny fanontaniana inona izany no antony fampisondrotana io kanefa ny vokatra aotra. Efa ho iray volana izao no tsy misy passeport na iray aza. Tsy maintsy tonga eny an-toerana mivezivezy ireo olona izay mila izay passeport izay. Antony tsy fantatra mazava treto ny fotoana avy tany ny milina manamboatra ity passeport ity. Tsy manaiky ny androdanana trano ireo mponina ao amin'ny fokontany Antandrokomby commune Mahitsy. Trano izay tsy maintsy ho arodana noho ny fanitarana sy ny fanamboarana lalany atody raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna. Tany an-toerana Yona Saina. Tony mirodana tony, tony mirodana tony. Ery aloha ery mirodana reto trano reto. Za zany afahako miteny an'izay za nijery an'ilay plan farany Nanao fihetsiketsehana tamin'ity androany ity ireo mponina ao amin'ny fokontany Antandrokomby commune Mahitsy. Antony
toerin'izy ireo ny fikasana andravany trano fonenan'izy ireo izay tafiditra ao anatin'ny fanamboarana sy ny fanitarana ny lalan'ny atody izay mirefy 5.0 kilometatra. Ireto mponina ireto izay tsy misakana ny fanamboaran-dalana raha ny fanazavana. Manao ny fanaovana an'ilay lalana aloha zany dia tena mahafinaritra anay satria fampandrosoana io. Fa raha ohatra kosa fandravana no atao izay no mahatonga anay manao fihetsiketsehana tahaka izao. Satria ny antony dia izao nge misy olona 10 taona amin'iny tompon'iny trano iny ka raha ravana ny trano dia hoaiza zany izy nitoetra. Ka raha ohatra hoe amin'le tanàna zany mba angatahana zany amin'le tanàna mba tsy hitarina fa raha le tsisy trano iny na ataony 20 metra raha tsy maninona fa miasa tsara zany satria omby tomobile maro be zany. Raha trano no rodalova mino fa raha ny 40 trano atao kely angamba zay. Raha ny manodidina manisaka raha tia be mandomba aty zany ianao raha hita ao anatin'le fiasan'ireny sinoa reny satria le sinoa reny matetika indraindray any ampovoan'ny tokotanin'olona any mandrefy dia tsy hoe hatraiza marina ny refin'le zavatra ataon'ireo moa filazana koa tsy hita hoe misy filazana ve tonga hoe tranonao ve raha koa toarodana sa toarodana fa zavatra fantatra aloha hatreto dia misy zany ny fandrotanana. Lavinay satria raha olona reny zao le olona varodana tranonao na omena vola sy ny karazany ary sarotra be na anorenan'ny trano iray na ny toerana siny an'ilay trano ary mbola tena olana be ho azy mihitsy dia hainareo koa ny vola afaka panahy lanilany fotsiny any dia farany lasa manatombo isan'ny 4 misy ny mpatory atsisin-dalana zany satria mbola tsisy fa ohatrany tonga dia mba te midiny io ko fangatanay dia nitsandro-dalana ny tranonay sy mba tena mba ho tiana ho maro-pototra koa hoe tena le lalana marina ve natao anatin'ny 3 taona sa inona tsy fantatra mazava. Efa nisy ny fanangonan-tsony nataon'ny vahoaka izay tsy makasitraka ity fanitaran-dalana ity ny taona 17 saingy tsy nisy valiny izany hatramin'izao. Raha ny fantatra ny fanjakana sinoa no mamatsy vola ny fanamboarana ity fotodrafitrasa ity ary an'ny fanjakana malagasy ny fanonerana ireo izay tsy maintsy arodana ny tranony raha ny fanazavany ny ben'ny tanàna ao amin'ny komuna Mahitsy. Io aloha zany ny lalana misy sarotra be mbola andeha hoe anodina ny any na sala amin'izany fa raha ohatra zany tsy mahita vaolana mifanjakany hoe tsy mifananina dia tsy maintsy io ihany no lalana atao fa tsy possible ny hoe amin'ny ranany io atsy na ary ny largeurany zany eo amin'ny elan'ny 8 eo misy moa miteny hoe 12 fa ny tena anina moa tsy dia tena faty satria le cahier de charge hatramin'izao zay mbola tsy nahita n'le izy fa resaka ohatran'izay mifahafantarana azy. Ny asa efa andefa any amin'ny tsisy problème misy zany ny tokony tonga dia efa atomboka ny lalina fa ity mbola misy olona tsy maintsy mbola misy ny négociation zany atao fanaraka tsara ny rotonta fa ny lalana vita fanaraka moa ny rotonta hoe misy mifandravana trano mifanaraka nareo mandeha ny fandravana tsy mifanaraka mihitsy ohatra ataony ny lalana eny amin'izay tokony tsisy olana. Araka ny fanadihadiana natao isy fitrandrana vato ho tanterahana orinasa vahiny iray ao amin'ny komuna Mahazaza izay isany voakasiky ny fanamboaran-dalana ka antony tsy maintsy anaovana ny lalana 12 metatra ny sakany. Izay ihany koa no antony iray lehibe anaovana ity asa ity raha ny fanazavana ankoatra ny lalana famoahana ireo vokatra toy ny legioma, atody sy ny maro hafa amin'ny faritra iny. Fantatry ny vahoaka izany ambadiky ny fanamboaran-dalana izany na nininana fenina aza. Nisy ny tsy faly vokatra izany ka nanimba ny vato fototra ny fanamboarana ity lalan'ny atody ity izay napetraka ny filoha teo aloha Rajaonary Mampianina Hery ny 13 Aogositra teo. Midika izany fa tsy nisy ny fifampiarana nataon'ny mpitondra HVM tamin'ny vahoaka. Leo fitapitaka ny vahoaka raha ny fanazavana ka ny afara tamin'ny fanimbana ity vato fototra ity. Tonga eto amin'ny pejiny dokavarotra isika aorianan'izay nandrasantsika ny vahiny izay avy ao amin'ny CCIA izay karakara etsika ho hitantsika ihany koa ny mahakasika ny salon de la gastronomie. Rehefa avy eo. Le Conservatoire national des arts et métiers Madagascar organise EducCNAM, la formation supérieure à l'ère du numérique. Le 4, 5, 6 octobre 2018 à l'hôtel Carlton à Nice. EducCNAM ouvre ses portes aux bacheliers, demandeurs d'emploi et aux professionnels.
Et du CNAM, journée informative du CNAM, exposition des sponsors. Le jeudi 4 octobre à 15h, conférence sur le thème Les outils de développement du CNAM, disposé par monsieur Thibaut Duchesne, adjoint de l'administrateur général du CNAM. Le jeudi 4 octobre à 16h, conférence sur le thème La vente, les techniques de vente, disposée par madame Maria Béatrice Salgado, enseignante-chercheur, responsable de l'équipe pédagogique ICSV. Vendredi 5 octobre à 14h, conférence sur le thème Big Data, Mirage ou Eldorado, disposée par le professeur Abner Barhen, titulaire de la chaire statistique et données massives. Apprendre au CNAM change votre vie. Éduque CNAM, yes we CNAM. Arofnat, miaraka amin'ny boky magique an'ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraoty, fa amin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky magique mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahanamy aloha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Azo anto fatateraka ary mahatohitra ny tsy mikaretina polio ny vaksiny polio. Nofo sy rano ny olombelona ka mila atao vaksiny ny zanakao mba hanampy ny hery fiarovana efa hananany. Mitovy amin'ny vaksiny polio ampiasaina manerana an'izao tontolo izao, io vaksiny polio ampiasaina eto amintsika io. Izany tendry efa vita vaksiny polio, salama tsara foana, tena azo antoka ny vaksiny miaro amin'ny polio. Tsara raha vita vaksiny ny zaza rehetra latsaka ny 5 taona. Atao vaksiny ny zanakao mba ho atanjaka soamantsara. Atao vaksiny zaza. Hetsika fanamafisana ny andro vaksiny polio na fafy polio ny 4 7 7 septambra 2024 avy izao. Resitsika ny polio, tohizatsika ny ezaka efa natao, atao vaksiny ny zaza. Pour la rentrée et la préparation de vos examens, le meilleur de l'internet est chez Telma. La 4G partout avec le Wingle à seulement 75 000 ariars. Pour la maison ou le bureau, la Powerbox à seulement 285 000 ariars. Et pour le très haut débit, la fibre optique en illimité uniquement chez Telma est à seulement 249 000 ariars par mois. Et un mois d'abonnement à la fibre optique vous est offert pour tout abonnement durant le mois de septembre. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, Safid numéro 1 Malagasy. Big Crystal, hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naizanaiza ny ampiasanao azy, azo antoka hatrany. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Big Crystal, maharitra. Manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity tsy iza fa Ramatoratry Mousson Stéphanie izay tompony andraikitry ny serasera avy ao anivon'ny CCIA na ny Chambre de commerce et de l'industrie d'Antananarivo miarapana tonga so eto amin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV. Nareo moa izay misehatra ao anatin'ny tontolon'ny toe-karena misy ny etsika izay karakarenareo afaka lazainao ve mahakasika izay? Mirapanao Davita dia mirapantsika rehetra izay mijery any vaovao any Cool TV. Chambre de commerce et d'industrie d'Antananarivo izay
mikarakara hetsika forum économique des îles de l'océan Indien FEIOI andiany faraiky amby folo miaraka amin'ny salon de la créativité voatra izay karakaraina manomboka rapitso ny 9 ka hatramin'ny 12 ny volana septembre ao amin'ny village foire Andotapenaka. Inona daholo no hita ao anatin'ny forum? Zavatra hita mazava ho azy ao anatin'ilay forum dia isy ny panel de haut niveau izay irahana amin'ny ministre sy azo lazaina hoe olona manana ny maha-izy azy eo anivon'ny toe-karena izany hoe ny acteur sy ny opérateur économique eto Antananarivo Madagasikara manontolo sy manerana ny île de l'océan Indien ary manerana ny Afrique continentale. Dia akoatran'izay panel de haut niveau zay misy ny conférence, misy ny atelier B2B ary misy ny varotra fampirantiana izay ahitana eo amin'ny 70 trano hoe. Misy conférence izay azon'ny be sy ny maro ihany koa hatrehana, tsy voatery misy inscription fa rehefa tafiditra ianao ao anatin'ny village dia misy efitrano anankiray izay atao hoe raitra. Dia ao amin'izay raitra zay no afahanao manatrika conférence, misy karazany anankitelo izy dia afaka mandray anjara maimaim-pony ianao. Amin'ny andro rehetra misy ny conférence? Mandritra ny andro rehetra izany hoe mandritra ny lakamisy sy ny zoma. Miteny ianao tao hoe eto amin'ny ranomasimbe indiana océan Indien misy hoe zany ny vahiny ho avy amin'ny mazava ho azy eo amin'ny 10 ny isan'ny vahiny manerana ny Afrique continentale sy ny océan Indien izay ho avy amin'io. Inona zany tena mampiavaka an'ity indray mitoraka ity? Tena mampiavaka an'ity indray mitoraka ity dia ny fandraisana anjara ny pays d'Afrique continentale izay tena mampiavaka azy. Ary hoe ny ho an'olona zay hoe misy olona ho an'olona rehetra ve izy ity sa misy olona hoe voatsongo tianareo andeha amin'ny fotoana? Ary maraky ny hoe misy salon de la créativité voatra andiny fadimy ny salon de la créativité voatra amin'ity satria hetsika izay fataon'ny chambre de commerce et d'industrie d'Antananarivo isan-taona izy io dia natambatra tamin'ny FEIOI. Mazava ho azy fa misokatra ho an'ny be sy maro ny tranoheva izay ahafahantsika metsena sy mijery ny varotra ny fampirantiana izay ho ataon'ny exposant. Inona daholo ny sehatr'asa hoe tena voakasika amin'ity? Tena voakasika daholo ny sehatr'asa rehetra, ny industrie, ny commerce, ny artisanat, ny agroalimentaire, ny énergie, ny tsika izany hoe tiako tantsana daholo fa tena tafiditra daholo ny secteur d'activité rehetra. Ny amara-paranantsika anazy hoe afaka alefanao ny fanentanana ho amin'ny mpijery antsika? Ny fanentanana afaka alefa ty FEIOI ity dia occasion anankiray ahafahantsika izay mpandraraha ara-toe-karena eto Madagasikara mandray an'ireo vahiny ireo ary mifanerasera amin'ireo vahiny ireo. Izany hoe afaka manantona ao amin'ny village voire zany nareo maka rendez-vous raha te hanao B2B. Izany hoe afaka mifanerasera, micréer opportunité d'affaires sy mivarotra ny produit na ny service izay ataontsika tsirairay avy dia tanintsika rehetra ho antsika be sy ny maro indray dia misy ny zavatra rehetra izay ilaina ao amin'ny fampirantiana ka manentana antsika rehetra ho avy 26 hatramin'ny 28 septembre. Ankasitrany ianao ny vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao mazava tsara angamin'izay ny fahasalamana. Mandidina n'izay resaka hetsika izay hatrany dia hanomboka ny zoma ho avy izao ka tsy farany ratsy amin'ny alahady ho avy izao ny salon de la gastronomie izay ho tanterahana ao amin'ny Alliance Française Andavanamamba. Hiavaka ity andiany fadimy ity hoy ny mpikarakara fanadimy antarandrianay. Ho tanterahina manomboka ny 20 sy 20 ka hatramin'ny 17 ny volana septambra izao ao amin'ny Alliance Française Andavamamba ny salon de la gastronomie andiany fadimy. Hetsika izay ahitana karazan-tsakafo fampirantiana, atrikasa sy fampianarana mikarakara sakafo, eo ihany koa ny fampianarana fihinanana sakafo ary ny art de la table. Ny tombony mpandray anjara mandritra ity andiany manaraka ity ary mahery ny 70 no ampiraty vokatra samihafa. Maro toy ny isan-taona fa mitombontombo isan-taona hatrany ny atolotra sy ny hetsika vokarina Alliance Française manodidina an'ity fankalazana ny fetin'ny gastronomie ity dia ny voalohany indrindra zany araka ny mahazatra dia ireo fampirantiana sy fivarotana
vokatra maro sy fitaovana manodidina an'izay hoe sakafo izay dia eo ihany koa ny fampirantiana recette de cuisine moa zany izay hita amin'ity taon'ity izy dia natao recette-na sakafo mamy. Misy fampirantiana anankiray koa manodidina ny resaka kakao. Hiavaka ity andiany vadimy ity hoy ny mpikarakara. Nampiova zany hoe zavatra vaovao be zany tamin'ity taon'ity dia ny fahatongavany meilleur ouvrier de France anankiray chef Michael Riano izay tonga mpianatra mandritra ireo fampianarana atelier manaipona ireo ary koa hikarakara sakafo amin'ny tokoa malagasy fa karakaraina miaraka amina sakafo europeanina zany dia ho atondra ireo te handray anjara rehetra amin'ny ilay antsoina hoe soirée gastronomique ny zoma 20 ny volana septambra ho avy izao ao amin'ny Pietra Hotel. Azo vahana anatin'ny hetsika ny sakafo malagasy sy ny sakafo vahiny. Ao ohatra ny koba, mokary, ny antsoin'ny mpahandro hoe délices douceur et gourmandise izay anasongadinana sakafo mamy. Ankoatr'izay, isy ihany koa mandritra io andro telo io ny kilalao samihafa ahafahan'ny mpitsidika mandray anjara. Maro ny loka ho zaraina mandritra izany. Mandidina ny resaka sakafo izay hatrany dia manomboka mivoatra ny fandrahoana sakafo eto Madagasikara saingy mbola tara raha ampitahaina amin'ireo firenena hafa. Isan'ny olana goavana mipetraka ny tsy fampin'ny fahaiza-manao raha ny fanadidina natao Michela Ranarjo. Miovaova araky ny faritra ny sakafo mampiavaka ny Madagasikara. Raha ny tantara, isan'ny fototra ny angan'ny fandrahoana sakafo malagasy tany gastronomia malgasy, ny sakafo indiana sy ny sakafo arabo. Manomboka mivoatra ny fandrahoana sakafo eto Madagasikara, mbola tara kosa nefa raha ampitahaina amin'ireo firenena hafa. Fahatarana izay miseho amin'ny endrika maro raha ny fanazavany manam-pahaizana momba ny fandrahoana sakafo malagasy iray. Manana fahatarantsika misy ireo taragezabe raha mihoatra amin'izareo Europeana sy ny pays afrikana efa maloso. Ny ataonto voalohany indrindra angamba araka ny teniko teo aloha rehefa adiovana hygiène. Izy client afaka manjifa dia mila an'izay atao hoe sécurité amin'ny lafiny hygiène zay izy. Sécurité hygiène mahatonga ny hôtel rehetrarehetra manaraka sy miezaka manao ohatra hoe tenue fotsiny ny akanjo toeram-pivarotany tsara dikany na gasy tsotra ary zao aiziko indrindra ohatra hoe mahitsika fast food efa manomboka malaza dia hinana gasy na dia lafolafo ary fa efa manomboka mitady zany itsika gasy ihany hoe zavatra en sécurité misy fahadiovana. Tsy mbola misy ny antontanisa mazava mamaritra nisan'ireo manam-pahaizana momba ny fandrahoana sakafo eto Madagasikara. Isan'ny olana goavana mipetraka ho an'ireo miditra amin'izay sehatra izay ihany koa raha ny fanazavana ny tsy fahampiany ny fahaiza-manao ka maharatsy ny tolotra omena. Resaka fanatotoloana atao hoe standardisation angambany. Atsika zao raha ohatra amin'ny Europa ohatra ny commande off dia efa misy ny calibre isan-karazany sy ny variété tokony ilaina. Eto amintsika zao rehefa ovy dia mitovy daholo ohatra. Dia izay zao manomboka efa tokony hiova tsikelikely. Raha izy fotsiny any ivelany ohatra hoe saison ny voankazo dia eto izy ny azo tangozana amintsika hatreto milistera mihitsy mamoaka. Eto amintsika mety matahotra mpangalatra na makivarotra dia alaina aloha. Izay zany mbola olana. Fa telo ngeza indrindra dia ny fahaiza-manao mihitsy no mbola tsy ampy satria vitsy ny fianarana eto amintsika sy ny fampahafantarana. Raha ny fanadihadiana natao mivoatra manaraka ny toetry ny andro, ny andrasan'ireo mpizahatany mitsidika ny Madagasikara eo amin'ny lafiny sakafo na eo azy ny sakafo izay efa mampiavaka ny Madagasikara. Mandidina ny asa miavaka kosa indray amin'ity androany ity dia asa iray mbola tsy be mpahalala ny fambolena sy ny fikarakarana bonzay. Mahavelona ny asa saingy mila faharetana sy fahaizana manokana raha ny fanazavana azo. Yves Richard. Ny fambolena sy ny fikarakarana bonzay no asan'ny Bruno efa nitonany maro zao. Ny fitiavana manokana ity karazan-kazo ity no nanosika azy sehatra amin'ity asa ity raha ny fanazavana. Tsy vita ny fitiavana fotsiny ihany. Mahavelona sy azom-bola ihany koa ny fambolena bonzay hoy Bruno. Antapitrisany maro isan-kerinandro ny vola ampidiriny rehefa mety ny tsena. Antony, mahatratratra amin'ny 9 ariary ny vidin'ny bonzay iray raha ny fanazavana. Ny bonzay anankiray zany eo amin'ny 60 000 ariary eo ny vidiny zandriny indrindrany.
dia any amin'ny 6 millions d'ariary any ny zokinina zao ny tonga eto zany ny antony malafa anazy a arakaraka ny taonany zay hazo 60 000 ariary zay zao a eo amin'ny 3 taona efatra taona eo 5 taona eo zany fa dia arakarak'izay abean'ny taona zay no mahabetsaka ny vidiny. Ilaina fahaizana sy fikirakirana manokana ny fambolena bonzay raha ny fanazavana. Azo avadiko bonzay ny akamaroan'ny hazo misy eto Madagasikara, saingy ilaina fikirakirana manokana hatongavana ny bonzay toy izao raha ny fanazavana. Karazan-kazo dia mety atao bonzay daholo. Na tamina plante grasse, cactus mety atao bonzay daholo, na tamina palmier dia mety daholo. Aloha zany raha jerevana ny tantara ny bonzay voalohany zany sy maintsy raisitsika kely zay hazo efa tsy hazo tokony lehibe tany an-tsaha, hazo tokony ngeza fa saingy nisy olana izy tamin'ny faniriny a, moty fakany a na mety namatoran'ny olona omby izy a, na mety sarotdrano izy a, dia lasa tsy dia mahazo aina le hazo dia lasa kely antitra kely eo izy a, zay zany tena niandoana ny bonzay voalohany tonga anazy hoe tsy lasa lehibe ihany koa ny hazo a, dia le fakany no amboarina zany, amboarina le fakany iny a, satria misy fakany kitihana dia mahavelona tsara, misy fakany koa kitihana nefa mety hahafaty anazy, dia misy fakany asorona mihitsy dia tsy lasa lehibe izy fa dia mijanona kely ohatriny foana. Toy ny asa madinika maro ihany koa ny olana eo amin'ny fambolena sy ny fikarakarana ny bonzay. Isan'izany ny fahalafosan'ny po asiana ny hazo sy ny maro hafa. Ny olana zany a, ny resaka po eo foana zany ny olana, le tavy a ipetrahana zany satria ny po eto amintsika zany tsy hoe ratsy fa tsara fa lafo dia lafo ny po anankiray. Manafatra ny velona moana vao mainka tena midangana ny vidiny. Po anankiray zao a eto amintsika aloha zany any amin'ny 30 000 ariary any ny po anankiray le bebe. Ny kely indrindra zany a vidinao 5 000 ariary. Dia naleo koa nefa anao mividy zanakazo a, dia indray zany nataona bonzay dia mbola miandry an'le izy hoe mba hisy sampany ianao a, mba azo endrika tsaratsara izy zay an'izay anao vao manao le hoe mise en forme na manamboatra ny endriny a, dia mandany fotoana amin'ny herintaona roa eo anao zany vao tena mahavita anazy bonzay. Ny fanaingona ny tokotany sy ny atitrano no tena nahasarika ny maro hanjifa ny bonzay, ary ireo teratany vahiny no tena manjifa izany. Miantso ny malagasy toa azy ity ny bonzay arak'izany Bruno ho fanohanana ny mpiasa tena toa azy. Dia izay mamanana vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao safidy ny Cool TV. Mandrosoa asina daholo tompoko. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arofinaritra miaraka amin'ny boky magique an'ny Blue Line TV. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. La 4G by Telma vous a présenté ny vavao.